Manahirana ny tantsaha manerana ny nosy ny bibikely mpanimbany voly. Tsy mahomby ny fampiasana ny fanafody simika izay lafo sady manampoizina ny tany sy ny olombelona. Tsy voafehy ny fanafody simika ary matetika misy fanafody sandoka ka sady mamono antoka ny fanafody simika no vao manka koa miteraka olana hafa izay saro-pahana. Nanoloanan'izay zavatra zay nefa dia tamin'ny taona voalohany no azo lazaina sahirana ny tantsaha-pamokatra ary betsaka ny fambolena tena simba tanteraka hatrany amin'ny 50 isan-jato ary. Tamin'ity taona faharoa ity dia efa nanao ny fikaroana ireo tantsaha dia nampiatra ny atao hoe ady gasy. Vahaolana arosin'ny SDM amin'ny alalan'ny tetikasa manitara faharoa ampian'ny fikaroan'ny tantsaha ny ady gasy. Ny ady gasy dia miaro ny voly ary enti misoroka ny aretina sy ny forongatry ny bibikely. Karazana ady gasy vitsivitsy no hojerentsika any Mandoto sy any Antsirabe ary antany fotsy aty amin'ny faritra Vakinankaratra. Zava-misy eo an-toerana no ampiasaina, zava-maniry dia na nambolena na voanjava-maniry masika sady mahery fofona. Izy ireo dia mamono na mandroaka ny bibikely. Ny an'ny sahoby eto an-temitra aty an-tany fotsy dia konsody sy tanezy ary absinthe ambolena eto an-tokotany no ampiasainy. Konsody izao no karakarainy sahoby eto, fa mitovy ny fanamboarana ny odibiby amin'ny konsody sy ny absinthe ary ny tanezy. Raha mboatra ny ady gasy amin'ny konsody zany tsika dia ohatrohatra izao aby ny akora ilaina. Konsody ray kilao voatetika ohatra izao hitantsika amin'ny sary izao a. De rano 10 litatra de alona ao anaty bonbon io 5 folo ka hatramin'ny 20 andro a. Ny ampiasana an'ity zany de hiarovana amin'ny aretina mpahazo an'ny fambolena. Zany hoe ity zao a efa avy ny tatavanina efa madio de ampiasa azy avy atranotsika. De ty ny 1 litre amin'izy ity a tapohana rano 10 litre de alefa amin'izay ny famendrahana azy eny an-tanimboly. Intelo na inefatra mamendraka fanafody ny tantsaha mandra-piakatry ny vokatra. Ny mahatsara ny ady gasy dia tsara ny vokatra sady ny ranom-panafody dia tsy mamparary. Le avantagen'ny ady gasy zany de tsy mila manao kasibosy satria raha produit simika nampiasana de mety voan'ny aretitratra amin'le fofony le fanafody. Ny ady gasy a tsy de misy fofona sady tsy manimba tratra. Za zao mamboly voatabia tamin'izany mbola tsy nanao ady gasy a de 50 sy 70 kilao ny vokatra azo amin'nyray ara. Fa rehefa nampiasa ady gasy a de mahatratra mihoatra ny 100 kilao no azo amin'nyray ara sady ny tombontsoa azo avy aminy mateza zany voatabia zany tsy mora simba raha ohatra ho entina amin'ny tômôbily izao de maharitra ela vao simba. Azo atao koa ny mampifangaro ny ady gasy amin'ny composte ranony ka sady maty ny bibikely no lonaka ny tany. Ny any Monique eto Mermitatra aty avaratra Antsirabe ohatra dia ampifangarony amin'ny tainomby ny zava-maniry mamono bibikely toy ny crotalaire, ny tefrosia, ny vatanakondro, ny felatanany taolo ary ny taretra. Alonany ao anaty bassin ireo sady haroharoiny isaky ny efatrandro mandritra ny roa tokombolana. De ty hitantsika ty zany zao a composta liquide ty de ny zavatra mitambatra ao anatiny izy io zany sady mandroaka bibikely ihany koa no manamasaka sy manatsara ny tany a no manatsara ihany koa izay voly ambolena ny legioma moa ny tena fampiasana azy. Somary marihitra toy izao ny ady gasy mifangaro composte ranony rehefa atondraka iny an-tsaha. Resy ny aretina mpahazo ny ovy toy ny lagaly ary afa-po tanteraka ny tantsaha. Tena hoe ny ovy moa zany de tena vavety tsara mihitsiny satria zahay zany tao tamin'ny fambolena voly avitra iny a ny tahiry ovy nandritra ny 5 volana fa tena tsy simba mihitsy le izy. Ito mazoto aty amin'ny distrika any Mandoto dia vaventy be ny katsaka satria voary ny ady gasy amin'ny olotra na chenille légionnaire. Ireto ny akora ampiasaina: sohia na laurier, taretra lahy, felatanany taolo, ravomandelaka samy iray fehezany avy. Ao koa ny paraky gasy sy ny sakaitsilany dimilahy eran'ny lovia. Rehefa voatetika madinika ny akora rehetra dia totoina miaraka. Somary midonak'izay ihany ny fofony sakay.
Rehefa toro tsara ny akora dia tovozina amin'ny lovia fa tsy raisy tanana. Raha tsy izany dia mahavaivay ny vazankoho sy ny rantsan-tanana mandritra ny tapa-bolana. Arotsaka anaty gorogoro na bidon ny akora, avy eo dia tampohina rano. Saronana tsilena tsara fatotra ny gorogoro dia apetraka amin'ny toerana maloka mandritra ny herinandro. Rehefa tapitra ny herinandro a, dia hita izany a fa vita ilay fanafody atao ady gasy ary tatavanina dia afaka ampiasaina avy hatrany. Ka ny fampiasana azy a, dia ray litra amin'ilay fanafody teo, tapoana ray litra dia afaka atifitra avy hatrany a ny fambolena. Dia zavatra tsapako aloha izany a, teo le nampiasako an'le izy. Tonga izany dia hita hoe laomonina aloha izany le olitra le teo amin'le katsaka izany. Vo maniry lavalava ohatra n'izany zany le katsaka de efa manomboka manao an'le préparation an'le fanafody ianao. De efa mikarakara anao de izy zany a le katsaka tokony hoe indroa traitena zany mandrapahamatoa an'le izy. Ny andry zareo ety vinany kosa dia ataony lafikasa ny zava-maniry ody bibikely. Zava-maniry mitovy amin'ireo efa hitantsika teo aloha ihany no tetitetehina sady afangaro. Fa ny andry zareo eto dia ahiliny amin'ny sisiny alohany ranotany amin'ny tany mbola efa voasa. Rakofana zava-maniry ny fanambanina rehefa avy eo dia averina tototra eo ambonin' indray amin'ny farany ilay tany nahilika. Eto rehefa voatetitetika ireo zava-maniry ireo a dia natao lafikasa. Zay marina fa rehefa atao lafikasa ireo a dia lo dia lasa zezika ary afaka mandroaka ny bibikely. Rehefa vita zay zavatra zay a dia rehefa voavolona ny fambolena tao eo dia afaka tohizana amin'ny ady gasy izay mamono ireo bibikely ety ambony. Tsy sarotra ny ady gasy fa ny ody bibikely dia vita amin'ny zava-misy eo an-toerana. Tsy mandany vola ny ady gasy nefa mamerina ny tsirony tany, mampitombo ny vokatra ary ny vokatra azo dia tsara sady mahasalama ny mpihinana.